Mbola mitoyatrano ny fandarana midi magnifique tamin'ny tonga sahady ao anatin'ny tapan'ny faharoa isika satria dia nanifika be ny fiarahana tamin'ny silo mbola mijanona eto hatramin'ny faran'ny fandarana satria izay mijanona hatramin'ny farany no vonjena. Izao tsika dia hiditra rehefa avy resaka tamin'ny mahafinaritra tsika dia izao isika resaka kosa indray aloha ny masoa no totosaina tamin'ny farany herinandro teo ilay hetsika goavana tosika izay natao tetsy amin'ny tetsy Tanjombato teo amin'ny fitoerana ao moa zany ifitoerana ifitoeran-kolotsaina aona fitena zany silo ifitoerana kolotsaina amerikana no nanaovana azy nandritry ny 450 ora ny voaka mpandresy tao ny vetintsika rehefa aveo fa nanao aloha ilay hetsika raha amin'ny ankapobeny tratra ve ny tanjon'ny mpikarakara ohatrany tratra zay mpikarakara aloha dia tena finaritra tratra ny tanjony nanana participantsika 420 taon'io 420 io lehilahy anankiray latokany fianakaviana zay izy 420 participant fito ny projet nivoaka avao dia nisy moa zany ny projet nahazo ny fandresena. Azo lafantarina ve amin'ny ambanivango sa tsy fantatra zany hoe inona avy ny tena sehatra ny diran'ilay tetikasa natolotra tao? Ny tsara ho fantatra aloha mariako kely fotsiny tonga teo ireo mpifaninana nanana sombo-kevitra fotsiny izy voaka avao izy tsy sombo-kevitra tsony fa tonga dia projet mihitsiny tak'izay atao ihany ny projet mivoaka avao moa zany dia resaka agriculture nisy ny resaka plateforme de mise en relation tsy dia haiko loatra moa mamadika an'izay amin'ny teny malagasy dia nisy ihany koa ny resaka sakafo ary ny resaka gamme de maquillage zay le izy totosa iny hetsika iny ary isy ny hetsika manaraka raha fahafantarana azy dia hoe platsaka tsitrapo daholo ohatra le ONG to fa tsy nisy ny fanararotana nanahoana ny fiaraha-miasa tamin'ireo malala-tanana nisy ve ny mpanohana nanahoana mbola isorana atolotra fisorana amin'ny tafotafo foana moa zany na ny coach izay ny isa 520 ry zareo ny membre du jury raiky ambe folo ny staff folo ary indrindra ny sponsor zany izay nanampy anay mba hahafahanay nanatotosany ny hetsika voalohany teto amintsika iny tao anatin'ny fotoana fohy ny karakaranay anazy 4 herinandro dia tena hoe asa be fahafaly zay zany satria vita somatsara le izy tsy nisy ny sakana tsy nisy ny zavatra nanafitoana. Inona ny hetsika manaraka? Dingana manaraka? Dingana manaraka aloha zany dia hitondra ny mpandresy isika ho an'ny Paris isolo tena Madagascar any Paris zany amin'ny 7 mars ny finale dia lanezy tsony amin'izany dia tsy sova mila mitondra akanjo mafana ihany ony 7 mars zany ny finale dia hifaninana amin'ireo vehivavy 20 avy any amin'ny ville 20 ihany koa zany maneran-tany satria fantatritsika fa niaraka nanao an'io global io daholo zany tamin'ny weekend lasa teo ville 20 maneran-tany. Io zany raha azoko tsara dia hetsika ao atao isa-taona eto amin'ny ville n'Antananarivo. Hetsika ao atao isa-taona iny aloha ray fa tsy voatery hoeto Antananarivo fotsiny ihany ny satatra azy Antananarivo fa ny tanjonay en tant que organisateur izay bénévole ihany koa dia ny hoe mba anaparitahana anazy manerana Madagasikara. Afaka mba tenenin'ny Carole ve atolotry ny Carole amin'ny mpijerana tokantrano izy miravavy reto izay efa miatrana ambavabasy mihitsy iresadresaka amin'ny mponina sy ny mpijery mpankafy any tokantrano. Ya Yaouda izay anisany ao anatin'ny équipe gagnante izy zany Lilou ao anatin'ny équipe gagnante tsara ho fantatritsika fa ny équipe gagnante zany dia Niay zay ny anarana nitondra an'zareo azy tovovavy anankitelo izy Yaouda, Lilou ary Ouby.
inona ny misaotranao makasitraka inona lay fototra nentin'ilay tetikasa ny ay famerava atsika rehetrarehetra ny tokantrano sy zay tsy manahaka alony a ny tetikasany ay a de tetikasa zay nipotra tamin'ny demande izay nisy teo amin'ny sehatry ny fanaovana maquillage zany hoe eto amintsika tsy misy ary tena tsy misy mihitsiny a ny produit zay hoe tena hoe mikasika ny maquillage tsisy idirany hoe soin visage izay tena hoe mety amin'ny hoditritsika malagasy zany hoe sahirana ny mpanjifa rehefa hitady produit de ohatrin'izay a tonga tany amin'ny start-up nanao inscription de tena hoe lobe ny nentina tany a zoma tsy nahalala koa hoe misy présélection ana projet le izy a fa de nanao pitch de anisana resy lahatra moa zany hoe tena ilain'ny mpanjifa marina kay a ny gamana maquillage zay hoe tena mety amin'ny toetrandro eto amintsika sy ny toetra ny hoditra eto amintsika de io ve vokatra vokarinareo zany lay maquillage ya vokatra ho vokariny eto an-toerana zany hoe ho vokarina satria tsy vita moramora manao azy fa tao anatin'ny 54 heures zay a na voatsangana ny moa zany business plan makasika an'le projet rehetrarehetra ny taony fanampiany koatra zay tena tsy tafavoaka raha tsy nisy ny torolalana rehetrarehetra na nanaovana pitcha ohatrin'izany a raha tsy nisy ny fanampiana de tena tsy tafavoaka ary tena reraka satria zararana tory fa angambany weekend tsy veriny eo amin'ny fiainana le izy ary tena mandrisika ny tsirairay rehefa misy ny hetsika ohatran'ireny hoe manasondrotra ny vehivavy malagasy mba amoaka ny heviny sy ny projet zay mbe mety ananany any na hevitra tainginy aza mety ihany anao zay moa fiteny tsy haiko ohatraohatran'izay de hoeto ihany fa tsy hay zay fivoakan'iny avy eo rehefa vita le 54 heures zavatra mipetrapetraka tsara daholo indray rehefa avy eo donc mandrisika foana rehefa misy ohatra ireny masahi manao masahi itotsy kely amin'ny aoda fanontaniana tiako apetraka zavatra rehefa ohatr'ireny de zao a be de be ny hevitra ao an-tsainao tsy fantatra tsony hoe aiza no atomboko ty a aiza no ina no avoakako a le hevitra zany a raha fahitako n'ilay tetika projet ny ay a ohatrany hoe tampoka be ny nandraisany nanampahanareo hevitra hoe andray anjara amin'izy nanahoana ny tena le ambiance tao anatin'le izy a na fahana ihany koa mijery hoe isa no vonjeko voalohany a le ronono mandroatra ve sa le salaka tapaka ve sa ny rafozana mandondona ve sa satria le izy zany rehefa mivoaka ny tetika asa de be hevitra be mivoaka ao saotra tompoko ie le izy aloha zany araka n'le fanilazainy lilo teo hoe tonga any ianao a de mijery ny projet an'ny olona de zay misafidy hoe aiza miretiny hoe misy hoe manavanana kokoa satria zahay tao aloha de tena hoe akizy tanora daholo zay tena hoe eo andala pisondrotana famoronana ny hoavy zany de eo hoe andeha ho aiza ahoana koa le hoe manangana projet efa atao ahoana ny ato inona ny atao voalohany isorana manokana reo coach de ny staff satria izareo reo tsy tena hoe tsy namelana irery mihitsy nandritry n'le 54 heures fa namonjy foana mamonjy anao foana ary manontany foana hoe rehefa misy manahirana de atsoy zahay fa vonona foana na taminomboka tamin'ny am'valy sasany maraina zahay manomboka miasa jusqu'à any fa am'roambin'ny folo alina misy coach sy staff foana manakaiky anay eo afaka anontanianay ono Carole ahoana moa zany le fandehan'izy hoe mandeha zany le tonga zao le olona rehetrarehetra le soratra anarana de alefa eo am'izay le tetikasa rehetra de eo zany aloha de efa misivana aloha hoe ianona no tafiditra mandeha am'dingana manaraka mahazo coach sy ohatr'izay misivana zany efatra amby roapolo zareo ny tonga teo tsara ho fantatra fa ny akamaroan'izy ireo tsy mifankalala mihitsiny tena tsy mifankalala fa roa manarakaraka an'izay misy sivana voalohany hoe inona le hevitra tianao avohitra mandritra n'le efatra amby 10 ora de misy élimination aloha zany amin'iny satria zareo samy zareo ihany zany no mivote amin'ny le projet zay tia indrindra zareo le mpandray anjara
zareo zany hoe te samy hifidy ny tenako ihany ako tsy mahazo mifidy ny tenanao ianao tsy mahazo tsy mahazo dia zay projet nahazo vato be indrindra no voatazona zay zany le hoe projet fito mivoaka avao dia zareo indray avy eo zany a no miteny hoe za koa spécialiste ohatra hoe lilo zao ny resantsika izy spécialiste amin'ny resaka maquillage a dia mitady izy chimiste mitady izy marketing izay olona vonona iara-iasa aminy fa zareo tsy mifankalala zany hoe lilo sy aoda zany zao ohatrany a tsy niaraka tsy tonga tao mifankalala mihitsy zareo tonga tao fa avy eo izy vo nitambatra dia lasa yaoda lilo a dia ioby a tsy olona tsy mifankalala zareo zany mazio fa tsy mety hoe tonga dia hoe zay silo ekipa ray dia tonga zay silo miaraka ambiance be satria tena nahita zava-baovao zany zareo hoe misy vaovao koa eto ambonin'ny latabatra amin'izao fotoana izao fa ka atolotra karolina ve ya araka ny lazaintsika teo moa zany a dia anankitelo ny projet navohitra atao anatin'ny le izy zany a dia ny projet Eumicius izay nahazo ny laharana fahatelo mitovy tsisy valaka ihany zany le izy hoe tao anatin'ny 450 ora no nitambatra ny olona tsy mifankalala dia nanangana nio tetika asa anankiray io omeko anazy angamba ny Eumicius zany hoe ahoana le tetika asa ohatran'ny tonga dia nona vao maheno an'izany fa tsy haiko miarahaba ny mpanaraka asika ny tokantrano aloha dia Eumicius io moa zany fangaro izy io ahafahan'ny olona mikarakara gâteau any atokantrano za hiara le teneny koa fa miteneny sila ohatra ny nona ao maheno an'izany anaran'izany ny tena mampiavaka an'izy io dia zao ianao zany tsy mila miasa saina ntsony hoe firy grama moa le zao na firy grama moa le lafarine na firy grama moa le tsy misy levure aloha zany le izy dia ianao tonga dia mikarakara fotsiny a dia mampiditra manafangaro ronono sy atody fotsiny dia afaka personnalisenao araka an'izay tianao le izy dia avy eo atao anaty lafaoro a eo amin'ny 10 minitra eo izy dia masaka zany hoe raha ny fotoana ahafahana mikarakara anazy zany a mahavonina azy dia 10 minitra farafabetsany ianareo miravavy zany zao ny samy ao anatin'ny Eumicius fa izy indray ao amin'iny Eumicius dia ioby ao anatin'ny niay niay le gamme de maquillage fa hono fa izy ity zany a ohatran'ny fanina azy ilo tena fanina izy ity zany a ireo ohatrany hoe le tetikasa anankiray iny zany zao ohatrany hoe raisiko ohatrany hoe nionja zao nionja zany zao anatin'ny mofomamy nionja anatin'ny mofomamy zay dia nisy olona hafa koa zany tany tanatin'ny mofomamy ny projet resaka sakafo mofomamy a dia ny anankiray ihany a Eumicius dia nionja moa zany no solotenan'zareo eto androany dia ahoana na tonga anazy lasa tafaraka zany zao ohatrany hoe raisiko ohatrany hoe tena ohatra mivaingana zareo atao amin'ny ay ka zay le hoe ahoana tonga anazy tafaraka samy nanana projet samy nanana projet na maquillage samy nanana ny projet any tsirairay ry zareo tonga tao fa le nyresahako teo hoe nisy ny latsabato dia zay projet hitan'zareo fa metimety kokoa no nidirany zareo avy eo zany hoe mety tsy projet any zany zao no nidirany zao fa nenao zao ohatrany hoe ina projet anao projet ako zao mitondra ny anarany hoe akora dia le izy akora comme matière le izy manamboatra akora zany matière de base anamboarana any an-trano produit ana maquillage de soin ohatran'izay zay zany antony dia tonga any an-trano koa ianao ohatrohatry ny Eumicius tonga le izy za anamboatra crème anamboatra masque anamboatra shampoing anamboatra dia eo le izy dia manamboatra anao dia manana ianao amin'izay tianao fa naturel daholy ny anapiky kely azy angambany ohatra ny nioby zao ny projet any tamin'ny nanao ny global startup dia tsy voafidy fa le hevitra zay zany nanantona ny lilo izy hoe andeotsika hiaraka hiasa anao satria ny lilo zany no nahazo
fifidianana de hoe ndotsika iara-iasa raha ny profilny iob zao a dia spécialiste en recherche et développement izy donc zay le anisan'le zavatra magie ao anatin'le global ihany ko zany a hoe tonga eo ianao a mahafantatra olona hafa ary afaka mampivohitra n'le fahaizanao anao samy rery a omenao miaraka amin'ny sasany ay ve zay le izy ay zay koa ke zany maha global an'le izy zay koa zany maha global an'le izy zay fa le izy fa le izy mety afaka ataon'izay ihany koa gany amin'ny mozika anaka antana hoe misy taonany ve nameranareo an'le izy tsy nametra mihitsiny zay na mbola tsy ampitaona ary a na hatrany amin'ny hoe vehivavy efa mère de famille femme au foyer na femme active tsy nisy limite d'âge mihitsiny tsy nisy fa nareo ve zany reo le vokatra reo zany am'izao fotoana zao mbola tsy vonona satria tsika zany zao mbola voarataratasy zay mifadena sa fa misy vokatra ohatra ny hoe ny anao ve zao fa misy azo resahana sa mbola vo piketrehana satria moa zany tao anatin'le start-up weekend a anisan'ny critère ny tsara ny jury anainy hoe fanananao an'le produit farafaratsiny zany hoe mbola prototype le izy de efa hoentinao présentenao amin'ny jury hoe tia raha efa misy azonareo andramana na hoe tia misy azonareo jerena na tia misy azonareo testena ohatra raha site web le izy ohatra de nenay zany zao a nandritran'le weekend zay a nanandrana recette vitsivitsy de noentinay le izy naseho anay tam'le jury hoe ity ary le prototype fa rehefa aveo kosa rehefa tapitra le start-up weekend mbola tsy maintsy atao zay anatsarana an'iny fa tsy iny akory le produit final fa mbola tsaraina tadiavina hoe iza ny tena mety a zay le izy vo entina ho an'ny public hoe ity am'izay le vokatra azonareo jifaina le izy mazava zany hoe raha azoko tsara zany a mbola iverina atao midi magnifique zany a nionja rehefa aveo a ilazany raha hoe tiara le vokatra ka ahoana ny atao zay miara-mihinana eto tsika tokoa zay rehefa avy amin'ny Paris a fa manina tsy tonga de miaraka makany a Paris